Arahaba-pifaliana no atolotray ho anareo tsirairay avy hiarahantsika mijery indray ny sary voaray avy amin'ny zanabolana androany. Ato amin'ny atsimon'ny nosy no nandalovana front mangatsiaka iray izay nitondra orana tamin'ny faritra iny ary amin'ny faritra avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny nosy iny dia rakodrahona koa ny lanitra. Nandrafitra ny toetr'andro androany aloha dia efa matanjaka sady somary antonony ihany ny alizay. Amin'ny ankapobeny ny mety ho toetr'andro ho amin'ny rahampitso maraina ary dia mitovy ihany ho amin'ny rahampitso tolakandro fa saingy haka endrika orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary any Anosy amin'ny maraina fa orana malefaka kosa amin'ny tolakandro. Hisy izany ny orana any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Antsinanana, aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny faritra ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy any amin'ny faritra Diana iny. Aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia andrahona arahana herika indrindra ao amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy iny. Ho amin'ny ilany andrefana moa dia maina tanteraka ny toetr'andro. Tadidio fa mila mitandrina fa ho avy ny rivotra mafy mafitsoka aty amin'ny faritra avaratra atsinanana sy amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosintsika iny. Ny maripana indray no resahana ao amin'ny rahampitso dia somary midina midina foana ny maripanantsika indrindra ny afovoan-tany sy ny faritra Antananarivo ohatra 11 sy 8 degré celsius Antsirabe sy Antananarivo ary 11 degré celsius ho an'i Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina amorontsiraka, tsisy fiovana fa dia 16 hatramin'ny 20 degré celsius ny ilany atsinanana, 15 hatramin'ny 20 degré celsius kosa ny ilany andrefana. Ny tolakandro dia hahatratra 19 degré celsius Antananarivo, 21 degré celsius any Fianarantsoa. Any Diego dia hahatratra 30 degré celsius Mahajanga, 31 degré celsius ary 26 degré celsius any Toamasina, 27 degré celsius kosa Hitantsika any Toliary. Ireo tanàna lehibe ivelan'ny nosintsika indray ary no jerena dia mety ho liana amin'izany ianao fa ho maina ny andro any Milan sy Johannesburg. Ao Paris dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro fa any Bangkok kosa dia ho avy ny orana tandrifin-drahona fa ao Nairobi dia andrahona be ny andro. Ho an'ny nosy manodidina antsika indray ary dia handrivotra ny andro nefa ho maina anefa izany any amin'ny faritr'i Port Louis any. Fa ao Saint Denis dia hisy mihitsy ny orana malefaka. Ao Seychelles moa dia maina ny andro, torak'izany koa ny faritra any Comores any. Dia izay ary ny masaka azonay natolotra anareo androany. Mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.